Ny Bases Crisal dia orinasa misehatra amin'ny resaka varotra PPN amin'ireo zavatra ilaina andavanandro, misehatra amin'ny resaka fitaterana, dia misehatra amin'ny resaka fandraisam-bahiny sy fisakafoanana. Mila olona fito izy izany mandrafitra aty am-boalohany an'izay ekipa hikarakara an'izay. Voalohany, mila mpitantana. Ny faharoa, amin'ny resaka varotra PPN dia mila mpivarotra. Amin'ny resaka fitaterana mila mpamily sy mpanampy, aide chauffeur. Dia mila olona mpiandraikitra ny resaka ara-barotra, mpitady mpanjifa, dia mila mpahandro, dia mila olona mikarakara tanàna. Fito izany no ekipa voalohany handrafitra an'ity Bases Crisal ity. Ho hitantsika amin'ny video manaraka ny antsipiriany amin'ireo andraikitra sahanin'ireo olona tsirairay avy ireo. Mankasitraka dia amin'ny video manaraka indray.